Vaony zavakanto ny olotra seho miavaka ho an'ny mpankafy azy etsy amin'ny kôlizeom de madagasikara ny tarika tragedia ny alahady avy zao rehefa elaela izy ireo tsy niona tamin'ny mpankafy azy dia amin'ny oandro ny alahady io zany ny fotoana izay natao anararotana ankafizany kantony ity artista ity Folo taona teo aoriana indray vao hiseho amin'ireo mpankafy azy ny tarika tragédie ary mikarakara fitetezana amin'izao tontolo izao ity tarika ity amin'izao fotoana izao I Madagasikara no firenena no safidiny ny mpikarakara anombohan'izany. Sa misy any amin'ny sikrotal, misy koa ny show danse encore miaraka amin'ireo kodonasien dia ny show DJ ary araka tenenin'ny izy teo ny groupe tragédie dia miakatra eo amin'ny entrany amin'ny telo ka hatramin'ny telo sasany. Ny tapakila moa izany ny fitopidirana misy ny tapakila tsotra izay telo arivo ariary ny vidiny misy kosa ny famandrihatoerana fito arivo ariary jifainareo amin'ny orange monnaie izy dia enina arivo ariary ary ny VIP kosa dia roa alina ariary izay dimy arivo sy iray alina ariary izy raha amin'ny orange monnaie Hiavaka ny seho amin'ity noho ny fanokafan'ireo artista voasa ny sehatra izay ao amin'ny kôlizeom no hanatanterahan'izany amin'ny alahady telo amby roapolo oktobra enina amby folo sivy arivo ho avy izao hoenao ireo hira tena nafantarany ity tarika ity ary ao ihany koa no henoa ny mpankafy ny sanganasa vaovao Zay no vaovao antsika tamin'ity takariva ity ankasitrahana fentiko lasitoko vavy ny fiarahanao aminay tamin'izay fotoana ny fampalalam-baovao izay ho amin'ny rapitso indray ny sampana fampalalam-baovao mame fotoana anao fandarana eto fahitalavitra matevey kosa mitoy hatrany mametraka ny veloman-drapitafa ho amin'ny manaraka indray mankasitraka tompoko